Ny fizarana voalohany amin'ilay tantara nosoratan'i Andrianina no atolotra ho renesinao anio. Tantara nampitondrana ny lohateny hoe Avotr'aina. Ireto avy no hanome aina ny tantara, Tafita Soa, Tafita Barson, Fenohery, Mahery, Armel, Stephan, Jocelyn ary ny mpanoratra. Nandray feo, Studio 105 teboka enina FM. Nanatontosa, Jocelyn Rakotomalala. Ohatran'ny tsy milamina mihitsy rangaha izany fiainana izany a! Aiza ve ko ohatran'ny tsy mba mahita fahafinaretana mihitsy le bandy. Ssy! Ohatran'ny mandreraka be daholo izay ataonao rehetra rehetra. Tamin'ny andron'ny naha teo an'i Rabainina sy Rabôfy nefa tsapanao mihitsy hoe ohatr'izany izany tsiron'ny fiainana izany. Jita e! Izay aloha ny fiainana iainan'lah lesy ray andry a! Dia tsy maintsy miaina amin'izay elah izany. Inona indray ary no mahalasa saina an'i Andry io? Andraso mihitsy aloha andehanako eny. I Andry? Ah! Ah! Odry! Ary toa taitra be fa misy inona? Ah! Mandinika an'ity fiainana iainantsika mianadahy ity aho ohatran'ny tena tsy milay mihitsy e! Zay indray izay elah! Mbola resaka dada sy neny ihany izao ny anton'izany. Ko zaiko, ny olona rehetra rehetra manana dada sy mama daholo fa tsika ohatran'ny tsy mba misy hitarainana mihitsy rehefa misy blem e! I Andry ah! Mahatsara antsika izao matoa nataon'Andriamanitra fa aza manao an'izany ianao. Zay indray le resak'Andriamanitra za, a aza ampidirina ato amin'ity trano ity intsony izany Andriamanitra izany fa ohatran'ny tsy milamina ny ataony e. Ka raha hiasa saina lava eo ary ve ianao dia hampiverina azy e an? Tsindrio koa ohatran'ny maha mahakirina izany, ajanony ihany izany resaka izany ka. Andriamanitro ô! Tena efa valo sasany alina izao nefa mbola tsy tonga ihany Andry. Tena lasa maditra mihitsy Andry hatramin'ny nahafaty an'i Dada sy Neny. Aiza ve ka alo bodiny isan'andro izao amin'izay indray mamy tapina vao miditra ny trano. Andriamanitro ô, tena manjary ho mafy amiko mihitsy miatrika an'ilay izy ka. Eh, raha mba teo mantsy izay Dada sy Neny an. Mety mba tsy nanao ohatran'izao i Andry. Fa mba loza koa aloha iny accident nahafaty an'i Dada sy Neny iny e. Tena tsy nampoiziko. Eh, tonga aty an-tanàna indray izany aloha ko. Ah, mahafinaritra ilay fiainana, mahafinaritra ilay nirevy niaraka tamin-dry zalahy. Ireo moa varavarana aty. Ordiary ah! Diary a! Andriamanitra ô! Or Diary a! Tena zay Andry! Mamo ndray zany feo an'izany. Zareo ve mody manao be marenina sa hoe tsy ampandrosoana hatrany le bandy fa mamo e! Ah efa ho avy re ah ry Andry ah! Kaingakaingana. Efa andro amin'ny firy alina ve zao ry Andry vao miditra ny trano amin'izay dia mivanavana ohatry ny inona? Tsy tsy ilaiko be sirôle a! Le bandy aza tenitenenina amin'izay reviny a! Fa za tsy miteny any revin-dry. Aa i Andry a! Tsy mety izao ataonao izao tena marina e! Ka tsisy rarahiko an'izany fa zao no mety amiko e! Aa mazava? De ndry tsy ilaiko mikôzikôzy anah tsony ah fa zao no mety amin'i Andry a! Dada sy Neny efa tsy eo ah de noho izany ah manao ze mampetipety ny fiainako ah! Mazava? Aa ary ianao aloha mipetraha fa aza mijoro be fa mankamo be mijery anao malemilemy ohatr'izao sao dia enjero eo! Mipetraha aloha e! Ambay tany fa za tonga de mamonjy fandriana zao no mety amiko a, de dodo dodo de mivoha ndray rehefa maraina, mazava? De ianao io zany tsy hisakafo? Tsisy rarahiko an'izany sakafo zany e, fa tsika efa nirevy be niaraka tamin'ny bandy akama, tonga de revy ray latabatra be tsisy ohatr'izany, mahafinaritra ny fiainana. Hay! Eo ary esorina aloha ny kiraronao dia matoria ianao raha izay no mety aminao e! Zay mihitsy no tena mety amintsika. Tena mahatsiravina mihitsy izany Raoul. Andry hifohaza teo f'efa amin'ny fito latsaka anie izao e! Nga Aza ianao tsy mifa- hianatra? Aza mifanakotaba rangahy fa inona ary ity? Alao aloha le bandy haka aina fa mbola savilaina be zany. Zay mihitsy ny anah ny halako aminao misotrosotro toaka io. Zao sombana hatramin'ny fianarana mihitsiny. Zay indray zay diary sy le moral ny azy io mihitsy no tsy reveko an-dry io. Hahay Andry mifohaza teo ianao dia ndao andeha hianatra fa tsisy an'izany a. Sady za koa rangahy mbola mankafoka be zany fa alao aloha za mbola hatory a. Sady maninona amizay koa moa ndry raha mba mijanona mianatra e. Zao zao le bandy mankafoka ny kaly tsisy mahandro tsisy tokony mijanona mianatra ndry sady lasa dépense be fotsiny. Maninona tsara ry Andry? Zany e! Dia tsika sy ianao ve efa sady tsisy ray aman-dreny, tsisy niniana dia mbola tsy hianatra ihany dia aiza ny avenir amin'izany? Ka zay mihitsy no tokony hijanonana mitady asa amin'izay rangaha fa tokony ry fa sipa be io an! Ah ry Andry aleo aho handeha fa ianao koa izany toa ohatry ny mahasosotra be miresaka aminao. Dia ahoana za aloha tsy mahavita mahandro kaly eo fa za zany tena savla be a! Ndrevinay maly zavatra tena norme be. Ah dia izay ataonao e! Ianao anie efa manao izay tianao atao foana e! Izay fa lasa aho! Lasa lasa any e! Ss olona mandreraka zao zao tapaka indray le torimason'le bandy teo. Dia inona indray zany ny atao rehefa ratoandro? Aloha tsy ary mahatonga any am-pianarana zany e! Nao any zany fa ss io fianarana io koa rangaha tokony hajanona any a! Ohatran'ny mampiasa saina fotsiny sady mandany vola, ny vola me manify ihany. Aleo mihitsy rangaha manapa-kevitra hoe hajanona any io a! Sitranay hanaovana revy miaraka amin'ny bandy akama ny écolage tokony alohan'ny ampianarana. Aa tapaka mihitsy ny hevitro fa alao tena zay e! Ajanona any zany bôsy bôsy zany. Sady amin'izao koa moa tsisy bainina sy bôfy hanabedibedy zany e! Tamin'ireny amin'ny firy maraina ve rangaha le olona dia efa pressena hianatra lesona? Tsy mety amiko aloha zany fa zao libre be a! Tena mampime mihitsy itony zavatra aty amin'ny Facebook itony ka. Efa tsisy atao tsony koa ngamba le olona dia zao ny alefany aty. F'inona indray izany mampime an-dry ao izany ry Nilaina? Jerena ange ity ry zoky e! Zao ve rangaha ny ataon'ny olona ato amin'ny Facebook ato ko? Ka re ny olona efa tsisy atao intsony dia na zavatra tsisy dikany izao ary dia publier-nao daholo e! Hita ho'ako. Fa ndry marina ve izany hatramin'le nandehanako tamin'ny sivy teo dia izao efa miverina amin'ny 11 sasany izao dia mbola eo foana? Ka tsy hitako ange izay atao e, sakafo efa masaka dia tsy aleo miala voly kely amin'ity? Or Nilaina. Ndry io moa izao tsy manao boky amin'ity semaine ity? Oay! Tena marina izany. Sady za koa lesy mila vola any am-pianarana a! Zany zao tokony angongonina zao ny vola dia tsy hanaovana mega sy ny tariny fa mba mangongonina dia anampiana hanaovana boky. Sady neny anie niantso anah tamin'ny oviana marina moa iny e! Tamin'ny inona moa tsika androany? Zoma? Ie, zoma Tamin'ny androany. talata neny niantso anah. Dia hozy izy hoe mandeha tsara ve hozy izy ny fianaranareo mianadahy. Dia za aloha mbola tsy niteny hoe manao boky ndry fa raha ny tokony ho izy tokony hanafatra vola avy any amin'i neny tsika a! Elah koa lesy izany e, efa fantalahy ve dia nahoana no tsy mba nitenenina tamin'i neny? Izao zao tsy maintsy miverina miantso azy ihany izany tsika ko. Ka ny tena marina koa otrany adinoko koa le niteny anazy e! Fa ny ratsy fa otrany hiverina hiantso izy a rapitso hariva dia izay no itenenantsika anazy hoe mba andefaso vola. Ie, mety mihitsy izay. Nandefa message ty neny fa hoe hiresaka aminay mivantana amin'ny Skype hono izy. Aleo aloha hiantso an'i Dylan vetivety. Tena faly be mihitsy ny foko izany hahita an'i Neny izany. Dylan a! Ahoana? Ha, ao lesy ao amin'ny ordi an'lah amin'izay fa hiresaka amin'ny Skype amin'izay hono Neny a! Zany e? Ie. Hay moa androany marina izy le hiresaka amintsika? Ie, tsy tadidin'lah akory ny aza. Sady soa ihany fa mbola maromaro ny mega antsika ato e! Ndeha ary! Ary etsy ndry mipetraka fa aza misisika eto akaiky kely eto fa inona ary ity? Ka za ve mba te hahita Ka an'i Neny samy dia elah mahita koa daholo zany anie eo fa e! aleo moa mba eto akaikin'lah eto e! Tena be fiantana mihitsy ity anabaviko ity, ao ary! Io Neny Dylan a! Ouais! Bonjour Neny! Bonjour zanako. Inona vaovao any Neny? Tsisy vaovao fa aminareo mandeha tsara ny fianaranao? Hendry Neny a! Ary neny zany lasa nahazonazo aina a! Hay nareo koa zao mampime e! Hita fa marina izany ko jereo lasa botabota kely ny tarehan'i neny lasa manja kely neny. Zandry neny sangisangy ihany fa ny tena ilainay an'i neny dia izay mila vola. Za koa mantsy manao boky dia tsy ampy ny volanay eto am-pelatanana dia mila neny izay. Hay, ao fa alefako ao amin'ny kaontin'ny bilanao ary dia na izany aza dia mba hendry tsara ny zanak'i Neny a! Hendry Neny a! Tena hendry be mihitsy na Dylan koa aza hendry be. Dia za koa ry Neny mila mba mila vola mba hividanako moto fa le moto ohatrany efa tsy dia tsara intsony fa dia mila mila soloina e! Dia mba tonga dia mba atampivo betsabetsaka le vola ao amin'le kaonty ao a! Zay Neny a! Diniko Neny a! Za koa hono mila, za mila manao kiraro dia mila manao pataloha vaovao dia mila manao manjamanja. Ao fa alefako fa tsy maninona fa ze mahasoa ny sombinaiko no ataoko e! Merci Neny! Na zany aza dia mba hendry tsara a! Eny ry Neny a! Fa zay aloha ny amin'ny resaka fianarana sy ny vola fa manahoana ny ao Canada ao e? Aiza ihany ary rangahy raha i Andry? Tsy efa ho adiny iray sasany ve rangahy izay nitsiko azy izay izao mbola tsy tonga ihany? Izy koa anie ohatran'ny bandy ohatran'ny midorororo izany indraindray e! Ssss. Ahoana koa ary zany ambotaka zany ohatran'ny tsy mety tapitra mihitsy a! Fa tôbila makaiha daholo koa ary tony e! Ssss. Zao le olona miatona aty fotsiny, gaga zay ra Dylan hoe nakaiha ihany ary aho nefa tsy fantany hoe blème be nge ny aty andalana e! Sary ve zany antsoina aloha de ampiandrasina sao de manao programme hafa ao ndray lery? Aleo mihitsy antsoina ka! Aiza moa ny téléphone? Ah, ty eto. De ahoana lty e? Ah Ray Andry fa ahoana aiza ihany ialahy lty fa ela be a! Tena blème be lesy aty andalana fa ambotaka be ny aty e! Fa aiza ho aiza aloha ialahy de tonga de any rangaha mihaona de andraso any e! Ah ok, ao fa efa akaiky aho, efa akaiky aho. De ato hatrany ihany za miandry an'lah zany? Aleo de mi-pointe ihany aho de zay vao miaraka misintaka rehefa avy eo e. Ok miandry an'lah ato aho fa aza ela kosa rangaha. Ah zay fa efa afaka le izy ka, efa afaka le ambotaka be teo. Hay, zay tonga nareo, mandroso, mandroso fa inona ary ty ela be ty rangaha ty. Ah tena miala tsiny rangaha Radilan fa tsia koa tsy nanao fananiana fa niala norme ihany tany an-trano e. Ah de ahoana kajy? Tsy inona moa fa dia hitanareo ry moto ry avelany ry. Ary ohatran'ny norme be marina izy izany fa angaha nahazo vaovao sa hoe. Tena vao namoaka tsika. Aiza. Fa zany hoe le anakiray aloha mbola ao ihany fa eny e mandoa vola kely ara dia omeko an'ilay io anakiray io raha ohatra ka tian'lah. Tsy milay. Inona aloha ity ohatran'ny maty lava zany. Ka zay mihitsy no nanasoloko an'io e. De zao e, zao fa ela be zany raha ohatra ka tsy ho an'lah le moto ray fa ah hitan'lah mba hiaraka hivoaboaka kely tsika mitsam mba hirôzirôzy kely any mba hanala rodage an'io mba hanondraka kely an'io e. Donko lesy mba be zesta tsy tsy fa za aloha ohatra mirevy an'le moto an'i nedala fa tsy maintsy azoko rangahy io a. Oviana tokoa moa zany no mandray vola? Hum, tsy maintsy Ray azo. Andry e! Ah, ah. Nareo zany anie ohatran'ny variana be sady any amin'ilay moto foana fa ahoana e? Ka tena ohatran'ny mba mampitsiriritra ahy le moto anareo ny tena marina. Ah, ahoana hozy ialahy teo? Ah, andao tsika aloha hivoaka any hoa dia any tsika mahita an'izay atao e. Ah, ok ary, ok ary, dia ialahy zany miatoka ny revy. Tsy maninona fa andao fa sady efa miandry any daholo anie ry ry zareo e. Ok rangah. Ndao rangah ary e, ndao. Ndao hiampy sary e. Ordiary efa miomakomana andeha ho aiza ndry izany? Inona koa ary ity taitaitra ity? Tsy fantatr'Andry angaha hoe mandray vola isika androany? Hay, marina moa! Ie, dia handeha haka vola any amin'ny banky aho io. Izay aloha fa handeha aho ka! Ah, Diary a! Eo vetivety aloha ndry. Fa misy inona? Misy problème angaha i Andry? Aa, tsisy problème ka! Fa aleo rangaha hakako an'ilay vola e! Oadray! Fa maninona ka? Aa, alao fotsiny hakako azy dia izay e! Tsy mila fanontaniana betsaka izany fa alao alain'ny bandy ilay vola dia sady za koa mba vetivety. Mba hafahafa koa anie ry Andry izany e! Hatramin'izay hatramin'izay tsisy hoe ianao no maka anazy. Amin'izao toa hoe aleo alaiko. Fa alao mba alaiko aloha androany e, makà ndry ato an-trano dia alamino ny trano a, dia tonga dia andrahoiko ny kaly a, fa alao hakako azy. Aa fa rehefa tonga aty kosa alony a, dia efa miteny aminao aho izay, tsy maintsy tsinjaraina ireo vola ireo, misakafo mandritra ny iray volana, ny écolage-ko, ianao mantsy efa tsy vonona ny hianatra intsony. Aza miremenina be eo rangahy fa alao alaiko le vola dia tonga aty an-trano alamina. Ka mahasosotra anah mihitsy ilay izy le lanianao amin'ny revinao any ko. Zay ndray zay le mikitikitika ny revin'ny bandy zay. Aa ka ndana refa ianao ny haka azy e, sady za koa mbola hanasa lamba. Aa zay koa no tokony ho izy fa tsy ilozana be resaka eo. Eo ndray aloha tsy maintsy hanapirimako io fa le moto an'i Radilan iny ohatran'ny mba mety amiko a. Tsy maintsy mahazo ohatran'iny aho rangaha. I Andry a! A? Ity ny carte bancaire dia mandehana amin'izay fa sao dia tara eo ianao. Aiza ary e? Aleo fa vetivety kely fotsiny aho dia tonga eo. Atsasak'adiny, adiny iray eo dia tonga eo ry vavy a! Aa dia tandremo ilay vola tsy olona nihinana ry Andry a! Dia efa miteny aminao aho izay. Fa zazakely ve izany ny fieritreretanao an'ilay bandy e? Tsika hoa mba olona misaina ihany. An ka lasa ary ianao fa za koa mbola hanasa lamba aloha. Tsy lasa koa za e! Tonga dia ataovy milay ny kaly ao a! Odry! Or ny ilaina? Hay i Dylan koa zany manaitra be ohatrin'ny inona. Ka mahagaga anah ty fomba fitafin-dry androany ty ko. Ka maninona anefa izao fitafiko izao e? Ohatrany hoe tsy fanao an-dry izany izao a, fa ahoana e? Za ary saika mba hiteny amin'lah hoe mety ve izao paoziko tsara kely izao? Tsy manja kely Zany ny hoe anadavin'lah. manja aloha manja ihany fa zany hoe raha azoko tsara zany dia nividianan-dry an'ireny le vola tany amin'iny e? Ieko. Eny e, tsy maninona fa ndry io zany zao ndeha hivoaka sa ndeha ho aiza? Ka ho aiza ary aho? Ato an-trano aho ve dia hanao an'izao ry Dylan a? Hivoaka aho. Hivoaka ho aiza aloha e? Ka mba hiaraka amin'ny namako handehandeha any aho. Za ve dia ho ato an-trano foana? Zay indray zay le namana. Ary namana lehilahy zany sa vehivavy? Izy roa mitambatra, sady lahy no vavy. Za zay dia efa miteny ry Nilaina a! Tadidio tsara izay teniko izay fa za tsy mila mahita bandy hoe miarakaraka amin-dry izany a! Za izay dia efa miteny. Nendry Dylan koa zany ohatrany hoe zazakely ve zany ny fiheveranao anah ty? An ka tsy hoe zazakely e! Fa indraindray ny olon-dehibe mihitsy no manao fanahiniana. Ny tena marina ilaiko mba tafita amin'ny fiainana ndry a, mba mahavita fianarana tsara zay vao mba mety hoe miditra amin'izany resaka fitiavana izany fa raha zao aloha ndry mbola tsy ilaiko manaonao an'izany a! Ka inona ary no tianao tenenina e? Avelanao hivoaka sa tsy avelanao hivoaka? Tsy maninona afaka mivoaka ndry fa tsy taraiky be koa nefa mody. Mba farafaharatsiny mba ohatra hoe amin'ny dimidimy eo na zany ary efa ela be loatra fa mba ohatra hoe amin'ny efatrefatra eo e. Hay, merci zoky lahy a! Ie, tsy hanao maditra mihitsy aho fa hendry be mihitsy, aza matahotra ialahy ka! Raha ohatra ka manahirana ndry ny fodiana dia afaka mi-telephone kely anay any ndry dia afaka tsenaiko any amin'ny sady aleo tsenaiko mihitsy fa sao dia za zay dia efa miteny a! Hay, elah koa zany! Tsy manina lesy fa za ange tsy hariva be ny any e! Fa mba miaraka mandehandeha amin'ny namako fotsiny dia mody a! Ndana ary e! Ndana dia endrey tsara zany anabaviko zany fa tsika sy ndry anie zao no tena mba reharehan'i neny e! Eny lesy a! Merci! Ouh! Tafavoaka ihany aho. Hum! Tena mba tsy tiako kosa aloha ilay zavatra ataon'i Andry e! Hay kay izany amihinany an'ilay vola no mahatonga azy maimay haka an'ilay vola tany. Aiza avy eo ka zara raha misakafo ato an-trano. Hum! Oay! Hay marina moa izany za tokony handoa écolage e! Nefa ny vola any an-tanan'i Andry daholo. Izaho nefa raha vao mba miteny dia tezitra be foana izy. Tena mahavariana anah mihitsy ny toetran'i Andry tato ho ato izay ka. Andraso aloha hiresaka amin'ny asa eo dia mba mahazo vola ihany aho handoavako ny écolage-ko. I Andry ô! I Andry! Inona e? Hay, ialahy koa lesy kizitina a! Ohatran'ny mandrebireby izany nareo ko. Fa ialahy nefa manao inona anie mandrebireby e? Tsy hitan-dry ve ity zavatra ataoko ity izao? Milalao jeu tsika dia mba manalanala ato e. Aa, fa izao lesy Andry a. Tokony handeha écolage amin'izay a. Écolage? Ie. Dia inona no hidirako amin'ny écolage ndry? Andray kosa lesy Andry. Ny vola anie ka any amin'lah daholo e, fa tsy nandray mihitsy aho na ny ariary aza. Tsisy raharahiako an'izany, azon-dry. Sady ndry koa nge efa tenenina hoe maninona raha mijanona mianatra amin'izay e. Ô ry Andry a! Dia inona izany no avintsika an? Ny asako, ny olona rehetrarehetra miasa, manana asa dia mampiditra vola. Ndry ohatran'ny dépense ato an-trano ato fotsiny. Andray kosa lesy izany mba ataon'lah. Dia asa inona moa izany no heverin'lah ho ataoko eo nefa ny fianarako aza tsy vita akory, iza no handray ahy hiasa eo? Ny olona rehetrarehetra rangahy mahita asa daholo e! Ka maninona ary ialahy no tsy miasa e? Dia aza mifampikôzikôzy ohatr'izany hoa. Aa, ela be zany fa omeo vola any aho handoavako écolage aloha. Aa, dia ze fikan-dry eo a, fa za tsy hanome. Mazava? I Andry a, dia nataon'lah aiza daholo izany ny vola a? Tsisy iraharahian-dry an'izany a, fa rehefa mbola misakafo ndry a dia mihinana laoka dia ampy an-dry izay. Ka na ny vary ato an-trano aza anie lesy i Andry dia hitako hoe tena tsy zarizary mihitsiny e. Tsy azoko hoe ataon'lah inona ilay vola. Fa hihinana be dia be ohatry ny ahoana e, rehefa misy hanina ny kibo a dia zay. Dia ahoana izany izao ny ataoko? Za nefa efa marina ny fianarana izao. Tsisy rarahiko an'izay ataon-dry ihany, za zao mijanona mianatra milamina be ny fiainako, ndry ohatran'ny andoavana ohatrin'ny isam-bolana ve rangah? Mandreraka be zany, mijanona. Sady lasa mandeha mivoaka ny efitranoko ndry fa ohatran'ny manakorontana saim-bahoaka fotsiny. Fa ialahy ity moa izany ry Andry tena maninona mihitsy aa! Fa za maninona zao sa maninona e? Manahirana be ilay mifamaly amin'lah fa aleo aho handeha e. Zay mihitsy koa no tena mety. Zay fahendrena. Andriamanitra ô! Dia inona re izany ny ataoko e? Aiza no ahitako vola andoavana écolage? Izaho aloha raha mbola misimetry hitaky vola any amin'i Andry dia angamba ho vonoiny mihitsy aza. Dia inona re izany ny ataoko e? Dia sanatria ve hijanona hianatra araka ny tenin'i Andry? Dia ahoana no avy amin'izany? Ah, makarary andoha be. Diary a! Diary a! Ndry! Andriamanitra ô! Fa maninona ianao Ao aloha ndry hidirako e! Ao aloha ndry hidirako! Toa maratra be! Ao aloha e! Ndry koa ve tsy tenenina e! Aa midira ary e! Fa naninona hoa i Andry an? Tena, tena loza saiko maty aho! Andriamanitra ô! Fa angaha nisy namono ianao? Ka tsy efa hitan-dry hoe izao maratra be izao ko mbola anontaniana ihany e! Sady amin'izay eny amin'ny loha mihitsy! Aa eo ary aloha fa fa naratra anao e! Ao aloha ndry atoriako fa fanina be. Nosy ity marina. Fa naninona tany ary i Andry? I Andry a! Fa naninona hoa ianao a? Marary aho, marary aho, nisy namono. Ka, ka, inona re ny ataoko e? Marina raha tsy hitako izay horaisina. Efa tenenina foana koa anie ianao amin'ity mandeha alina ity dia mbola atao ihany e! Aza mifandatsalatsa rangahy fa efa zao ve maza le olona mbola latsaina ihany e? Aa ka tsy mandatsa fa mba mamerina zavatra tokony hiverina ao Ka tsy anatin'ny ilaiko sainao. miteniteny eo ndry e! Mazava. Zay ataon-dry atao. Dia ahoana izany? Sao dia tokony ho any amin'ny dokotera ary e? Aa, tsy mila dokotera aho. Aa, ndao hiandry ho any amin'ny dokotera. Jereo fa tena mandeha be anie ny rà amin'ny lohanao e! Andriamanitra ô, marina tsy tena nizerana mafy mihitsy izy izany. Aa, ao fafao fotsiny dia. I Andry a! Andriamanitra ô, aiza re no ahitako vola hividianana fanafody ho an'i Andry e? I Andry a! Dia marary be ve izany io? Andriamanitra ô, fa maninona i Andry? I Andry a! Tena marina tsy mahatsiaro tena intsony i Andry. Aa, aleo hiantso dokotera haingana ka. Ohatran'ny tsy milay koa rangahy izany eto ambony fandriana izany foana. Aleo hitsangana mihitsy dia hitady lalan-kaleha fa ohatran'ny tsy milamina. Humm, inona tokoa ary moa izany ny zavatra tokony hataoko re izao e? Aleo rangaha ho any amin-dRadilan any a! Any izao mety misy kajy. Hum. Vita reto ny fanafodin'i Andry. Ary aleo aloha andeha omena azy amin'izay ka. Ody ry Andry a! I Andry! Fa inona e? Tsy mihidy io, midira. Hay, dia maninona koa izao raha tsy mitrerona be ohatr'izany ka? Ka hita fa zavatra tsy mihidy io dia mbola ôdiôdy ihany. Sy mandreraka. Ary fa ho aiza ianao izany toa mitsangana? Andeha, andeha, andeha ako. Andeha? Ianao anie marary ry Andry e! Hum, za tsy marary izany. Za andeha ho any amin'ny namako aho. Tsy milay le matory amin'ny andro atoandro be eto. Oh ry Andry a! Tiako ampidirina ao anatin'ny sainao tsara fa ianao anie tamin'ny alina tsy nahatsiaro tena e! Ary be loatra ny raha very taminao. Tsisy rarahiko an'izany e! Afaka mitsangana aho izao dia afaka mandehandeha. Andeha Andeha hanalanala miaraka amin'ny namako any aho. Elah moa izany efa tsisy irarahin'lah anah intsony na ny kely aza. Isak'izay mba miteny aho dia teny marary foana sy teny mafy ny ataon'lah ahy. Tsisy rarahiko an'izany e, aza idiran-dry fiainako. Mazava? Ka ao ano ary aloha ireto fanafody ireto izay vao mandeha lah e. Mbay tany ka! Tsy mila an'ireny aho. I Andry e, fanafody mahasitrana anao anie ireto e! Ka tsisy rarahiko an'izany fa ndry ve tsy mahay teny gasy e! Hay, aleo ary aho hivoaka fa ohatran'ny mankarary be amin'ny foko ny zavatra ataon'lah. Tsisy rarahiko an'izany fa izay ataon-dry ihany. Ody e! Ody e! Fa iza e? Za ihany lesy ry Dylan a! Hay ve raha ihany re? Tonga dia midira rangahy fa inona ary ity mihafahafa be ity a? Ah, manao ody ihany aloha sao dia nahazo alika tao nareo ka. Ah, antsika angaha mba te an'ireny fa mandroso rangahy nareo. Oadray! Ary inona rangahy ity ity amin'ny lohanareo ity a? Ah, ah. Zany raha tsy manaitra be. Nga nareo lasa mpanao rugby tao toa lasa manao an'itony satroka sa ve bandy mihitsy ve io? Bandy io ny tena marina fa namboarin'ny zalahy tany tsika tamin'ny omaly e. Oadray rangahy ty. Dia ahoana dia tsy zara tsy mahatany nareo? Zay aloha ny tena marina fa tsika koa be sanjila ny tena marina e. Bandy bobaka be zany fa voa ihany amin'ny farany e, efa niezaka niaro tena fa voa ihany amin'ny farany fa tsy maninona io e. Fa ny nahatongavako aty makaleo be ity le ao an-trano a. Aiza koa, ao aloha rangaha mandroso aloha, mandroso aloha dia ao aloha mipetrapetraha amin'ny seza fa aiza koa dia eto am-baravarana tsika sy nareo no miresaka fa dia tohizo ny resaka elah teo ahoana tsara? Ok rangaha merci a. Humm ohatran'ny kamo be ao le mipetraka ao an-tanàna e! Mangina be rangaha tsy mba misy zavatra azo analana azy mihitsy. Dia naleoko nanita-kevitra nankaty aminareo. Za koa ary anie vao avy nandehandeha tamin'ny moto tany dia ohatran'ny sy maina be any ivelany any dia aleoko maka ato an-trano aloha dia mba ato no mba manalanala azy kely e! Zay indray le bandy sy ny zesta no mandreraka be. Raha mba fantatr'elah mantsy fa ketrikako amin'io resaka moto io mihitsy no nahatonga anah ohatr'izao a! Drisy moa fa saiky nanaraka hatramin'ny aiko. Oh Ray Andry e! Ah! Ohatran'ny variana be nareo sa ve manaintaina be ty lohanareo ty sa. Ah! Ohatran'ny ohatran'ny lasa marary hoa zany lohako zany. Tsy haiko hoe amin'izy le maratra be ve sao dia mba misy rano kely rangahy azafady a! Ie, raha rano indray ny olana lah aleo fa misy ato an-tanàna e! Ok rangahy. Sa ve ho atao zavatra hafa? Ah nefa mbola tsy mety amin'ity lohanao ty a! Ataovy rano fotsiny aloha e! Nilaina! Nilaina ô! Zay indray ny endry Dylan. Zay ve rangaha mbola mamaly message? Shh. Aiza ihany ry e? Mandreraka. Ahoana ry zoky a? Aiza ianao fa mba natero rano mangatsiaka kely aty nge i Andry e? Hay ve ato misy vahiny e? Elah koa tsy mba miteny hoe misy vahiny ato. Manao ahoana ry Andry a? Ahoana kely ny ilaina? Oay zany sipa le. Ary lehibe tao sahady ny ilaina? Waouh! Tena mitepy fitiavana azy sahady ny foko izany oay! Calme ihany aloha ingahy Raiandry a! Fa ohatran'ny mety amin'lah izy aloha e! Ty ary le ranom-boankazonareo roalahy e! Ah, fa nga nataon-dry ranom-boankazo ve? Ka misy vahiny kosa ve dia ho rano mangatsiaka no omeko anareo? Ndry koa izany dia mahafinaritra alao alao eo ary fa tsy maninona e! Misaotra betsaka, mankasitraka. Ie, tsisy fisaorana. Ary ndeha amin'izay ndry manao an'izay zavatra ataon-dry ary fa mankasitraka dia alao aloha izay mirahalahy hiresadresaka kely eto e! Ie, dia mazotoa nareo, dia aza miantsoantso anah fa za mbola manao zavatra ry Dylan. Zay indray zay bavy le tsy azo mba irahana a. Zay fa mazotoa nareo, mazotoa i Andry a. Ok, lasalasa any koa ndry e. Misaotra akia Nilaina a. Eny hoa ray Andry. Aa. Dia ahoana sao dia fantapantatrareo ihany le bandy namely anareo fa sao dia tokony hitotoana antsika any sa ahoana? Tena ohatran'ny tsy kobontsika mihitsy izy e. Fa Izy aloha raha ny fahafantarako azy bandy eo amin'ny tanàna eo ihany fa sy alao rangaha ho any izany e! Alao ho any izany fa inona aloha no azo atao amin'izao hanalana andro e! Ka ny tena marina tokony ho jerenareo ihany izay dia atao izay hahavoan-dry zalahy fa nareo ve rangaha bandy akama ohatr'izao dia avela ho resy ohatr'izany e! Za koa rangaha efa manodina an'ilay resaka an'ilay bandy ity mbola zany ihany, ssy mandreraka ohatran'ny makaleo be koa izany. Dia ahoana ary asaivo hiboaka kely any tsika sy nareo za ato an-trano ihany no mety aminareo? Ah dia nga tsisy azo analana azy ato e? Tsy misy ato fa ny revy indray anie ato an-tanàna ato tsy ho lany e! Fa somary hididio kely aloha io trano io fa sao dia henon'i Nilaina hoe mirevirevy ato indray tsika sy nareo dia manahirana be. Ok ary e! Ie, dia ahoana? Inona ny aroso anareo ray Andry e? Ah, nga tsisy mafana ao e? Ie, izany indray ve ny anontaniana e! Misy mihitsy eo sady tianareo vao manaintaina aty izao ny lohanareo a! Hividy alikaola aza atao fa aleo asiana mafana mihitsy rangaha! Zay no tena marina, zay le tsy hafozana anareo zay e! Ndraso alaiko vetivety e! Aa ireo dia tonga dia ataovy e, ataovy aza mihafahafa. Tonga dia atao marina moa izany tiako. Ao dia ampisay fa inona ary ity mihafahafa ity Rahendry, ataovy ohatran'ny any aminareo ihany e! Merci rangaha rahalahy. Sady raha lany ireo dia mbola afaka mividy tsika, ny vola indray tsika tsy problème ny vola e. Za indray le diso ny zestany zay, sy ohatran'ny tsy reveko a! Toa ohatran'ny za koa nitsindritsindringa rainy avy etsy avaroa, sy mandreraka be tsy. Rahendry e! Vetivety aloha rangaha fa ohatran'ny maneno ny phone-ko fa ohatran'ny misy mi-phone fa aleo aloha ho atsy ambany lavarangana kely vetivety aho fa tonga dia ataovy e! Ok ok, reto moa zany tonga dia ataoko ato e! Tonga dia ataovy mahita mihitsy e! Hay ve Andry iny be jeu be ohatran'iny e! Zay aho vao nahatsikaritra a! Tena ohatran'ny hoe lasa tiako izany izy nefa vao indray mandeha hitako fotsiny. Humm. Tena lasa tiako rangahy izy a. Tena ohatran'ny hoe babony be izany aho. Ohatray. Inona ary izany fofona laoka may be izany e? Ao ry bavy e! An an! Fa inona indray ity mahavariana an-dry ity toa ohatran'ny na le laoka may ary tsy henonareo mihitsy ve rangahy fa izay ery ambadika be ery indray no maheno anazy? Hay moa za mandry loaka. Ho azafady le zoky lah a. Ary mbay ianao hibatako anazy fa jereo le laoka tena kila mihitsy nanaovanao anazy ity. Azafady fa nisy zavatra nahavariana kely anah zay. Sady zany ilaina ohatran'ny mahatsikaritra hoe lasa varimbariana be ianao tato ho ato a. Io indray elah zay a! Inona no mahavariana anah eo raha tsy ny fianarako? Tsy hain'lah moa hoe hamita boky amin'ity taom-pianarana ity? Eny hoa ry bavy e, raha mba fianarana moa le izy haninona fa Za mieritreritra hoe sao dia zavatra hafa mihitsy. Ka inona ary ny zavatra hafa eritreretiko eo? Asa? Tsy haiko. Ndry ihany no mahafantatra anazy fa za aloha dia efa mampitandrina fa raha vao resaka fitiavana zany no mahavarimbariana na hoe resaka lehilahy any ambadimbadika any zany dia hum! Mifankahita tsara tsika sy ndry a! Zay indray elah zay! Za ve very lafa zazakely e? Ka zay hoa averiko amin-dry foana zay hoe aleo mba vita fianarana tsara mba tafita amin'ny tanjona ilaina zay vao miditra amin'izany resaka fitiavana zany. Hendry e ry zoky lahy a! Atao anie ny sitraponao. Ary mbay amin'izay andehanako dia karakarao amin'izay io sakafo io fa may be io laoka io ve zao misy hohanina tsony? Elah ary andeha ho aiza? Za ary zao efa handoatra ny tiako. Tonga dia endrasiko ary ambony latabatra ary ndry ka! Eny ary e, endraso any aho fa za vetivety fotsiny. Hay, saika tratra indray aho teo a! May hatramin'ny laoka mihitsy. Fa apezy ihany aloha le sipa e. Tena milay, tena mba couple kely ery izay anankiroa eny an-dalana. Nandralahy ary tena mba mijerijery ohatr'izany e! Fa na izany aza aloha ohatran'ny tsy mahatsindry azy le le kata-ko a! Izy tena mikata be tena waouh! Tsy maintsy mikata milay elah Ray Andry a! Tsy maintsy mihetsiketsika kely elah noho izany. Soa ihany aloha fa mba misy an'le pension an'i dada sy neny isaky ny telo volana mba azoko raisina e! Dia tsy dia olana loatra raha resaka fiakanjo izany. Dia ahoana marina moa izany izao ny atao? Ahoana raha kobon'i Radilan fa hoe miaraka izay sy ny ilaina? Dia ahoana koa ilay resaka moto ve ho azoko sa tsy azoko? Nefa raha za zao manana moto izany an, tonga dia humm! Zay vao tena hanatanteraka ny ilaina. Dia ahoana re izany? Tsy maintsy mikaroka hevitra ialahy Ray Andry a! Raha tena tia ho voatazona ela i Nilaina, tsy maintsy mikaroka hevitra ialahy aza ho lany io moto io. Amin'ny fomba ahoana anefa? Raha hoe resaka pension isan-telo volana izany aloha, hum! Mety tsy hahatratra an'izany aho na dia ho firy taona ary. Aa! Tsy maintsy karohako amin'ny fomba manontolo rangahy ny azahoako moto a! Zay! Tonga ato an-trano indray izany tiako. Ato ve zao tsy vao miditra ato dia blème an'ny zandry no heno ato. Hay ve i Andry efa ato e? Ie, efa tonga aho fa ahoana? Ary toa ela be ela vao tonga? Inona koa nefa no iraharahian-dry an'izany na ela na vetivety e? Eny e, tsisy iraharahiako tokoa angamba. Saingy misy ihany ka. Inona e? I Andry a! Hitan'lah ilay vola nangalana fanafody ho an'lah tany amin'ny dokotera tamin'ilay Allah narary iny? Za nga nampaka an-dry fanafody tany amin'ny dokotera? Henoy aloha ny ahy a! Ka haingakaingana ndry e! Dia ny vola nentiko tamin'iny vola nindramina. Dia ilay olona aza izao efa tonga teo mihitsy naka an'ilay vola fa elah ela be ery. Maninona? Dia hoe haka vola aty amiko hamerenana an'izay ve azafady? I Andry a! Vola lany tamin'ny lahy anie izany! Tsisy rarahiko an'izany, za tsy nampindrana an-dry vola zany. Mazava? Hazavao amiko ary aloha hoe ataon'lah inona ilay vola no tena marina e! Hein! Eo indray ndry izay, ndry ve tena mitady mihitsy e! Ka za koa moa toaka efa vonoin'lah foana e! Isak'izay miteny aho dia tsy maintsy mandeha foana ny tanako. Mangina! I Andry a! Aza ataon'lah an'izao moa lesy za a! Tena marina e! Tena efa tsy rariny intsony ny zavatra ataon'lah. Manaova be famaliana eo ihany ary raha mbola te hahazo Aa! fanampiny. Ka za tsy maintsy miteny a! Zany ary ny fanampiny e! I Andry a! Ka mbola mitady? I Andry a! Marary aho i Andry a! Hein! Manaova be fama. Ndry mbola tsy mahafantatra anah I Andry foana. a! Fa manina loatra ary ialahy no te manao an'izao amiko a! Ka za ary aza tenitenenina rehefa tsy te hahazo an'izany intsony ndry e! Ka zao ary e! Fa raha fiangaviako sisa, mba omeo anah zay volan'olona zay dia tsy hiteniteny an'lah intsony aho sady tsy hitakitaky vola any amin'lah ihany koa. Tsisy rarahiko an'izany! Ataovy izay azahoan-dry ny volan'olona! Ka hanao inona ary aho hozy Andry a? Tsy haiko izay ataon-dry ihany ka! Dia sao dia tokony mba omen'lah ary ny écolage-ko dia alefa ny écolage-ko no andoavako an'ilay volan'olona e! Ah! Fa tsy efa impiry moa za miteny an-dry hoe mijanona mianatra an! Ndry nge te mbola hisisika hianatra eo ihany e! Dia havelona antsika ve zany andro ny fiainantsika ohatr'izao aa? Tsisy rarahiko an'izany ah, fa nenah ny fiainako mandeha milamina tsara fa nendry foana ny problème be eo an! Ka ny hevitrao ary e, mba inona no tokony hataoko? Tsisy. Dia za zany tena raha ny fieritreretako a, tsisy n'iza n'iza afaka antenaiko tsony, elah mba tafajanona eto amiko ty sao mba ataon'lah ahy. Ze ataon-dry eo e, tsisy rarahiko an'izany na hitaraina folo fahazato eo aza ndry, mazava? Efa fantatro izany fa misaotra e, dia avelao aho handeha. Zay koa ny fahendrena. Hay tena reraka. Lamba izany sasaiko androany izany a. Te lasa mpanasa lamban'olona tokoa moa izany zako. Tsy hita e, izay sisa no mba karama azoko nanefana ny volan'olona lany tamin'ny Andry. Fa ny zavatra mahavariana dia ilay vola pension an'i Dada sy Neny an, tsy misy hita ny anaovan'i Andry azy. Isaorako an'Andriamanitra aza aloha za mbola. Omeny tanjaka sy fahasalamana mba hahafahako manao an'izany sasalama izany. Fa mila tsy haharaka aina aloha ilay karamako amin'ilay sasalama e. Satria sady ny vola karamako no misahana ny sakafo ato an-trano. Aleo aloha maka aina kely ka. Izay izao no hitako hoe mety. I Andry iny izao mety alina be indray vao mody. Efa mahazatra izany e, tsy atao mahagaga. Oay, ary ve izao efa amin'ny dimy e? Hay marina moa izaho tokony hanatitra an'ilay lamban'olona sasaina hamaly. Eh, dia tsy maka aina indray izany ko. Aleo mitsangana dia manomana an'izay zavatra tokony homanina dia aterina ilay lamban'olona. Sady mba mbola misy vola afaka raisiko ihany koa any. Izay no atao ka. Tehidiana tsara ny trano dia atao amin'ny fisiany ny fanalahidy. Soa mantsy dia mba tonga aloha eo ihany i Andry. Andriamanitro ô! Aiza ihany koa ary i Andry e? Izaho ity efa mitaintaina mihitsy. Tena matahotra be mihitsy aho izany. Fa aiza ihany koa ary i Andry e? Chut! Fotoana ve rangahy efa lasa izy mbola tsy hita ihany hatramin'izao. Chut! Izay ny olona mitsatoka fotsiny eto. Ah, dia ahoana ry sipa? Fa taiza koa ary ianao izay vao tonga? Za eto efa mitaintaina ohatry ny inona. Ah, ka efa eto ary za dia ahoana e? Ka misy zavatra lazaiko anao. Ah. Andao aloha tsika hiala eto dia any amin'ny toerana mangingina fa mamenatr'olona be. Fa ahoana e? Hatramin'izay tsisy hoe mamenatr'olona ko rehefa zay hoe mamenatr'olona tsy azoko mihitsy. Ka zay fotsiny e! Ay, atao anie sitraponao. Ay dia ho aiza tsika izany? Ndao. Aa, ndao haingana ary fa za koa sady mbola maika e. Andao ery malomaloka ery fotsiny mipetraka dia mety eny e. Ndao ary. An! Dia inona hozy izany resak'i mademoiselle Nilaina amin'i Andry izany? Tsy izany ry Andry a! Fa. Fa. Fa maninona no tsy lazaina fa maninona? Efa miaraka amin'ny olona ianao? Aa. Ah, inona mampianahana anao amin'izany e? Aleo tonga dia Lazao. lazaiko ary e! Bevohoka aho. Ah, ah, maninona? Izay hoa bevohoka aho. Zay indray no tsy nandalo tao an-tsaiko. Fa ndry ve miany ihany sa hoe. Miany ihany ve izao hitanao izao? Fa nareo. Resaka sérieux be izany. Bevohoka aho. Fa nareo koa ve izany tsy mba mitandro tena mihitsy e? Shh! Ahoana indray ary izany ity sipa ity koa rangahy sipa midorororo mandreraka tsy. Dia inona izany izao ny ataon-dry amin'izany? Ka inona moa ny ataoko eo? Za ary izao miandry soso-kevitra avy any aminao. Ahy aloha tsy mahita Sady soso-kevitra raha amin'izany. fatan'i Dylan izao dia angambany dia asa fotsiny. Ka ho tenenin-dry aa izao rangahy, esory any izy dia izao mbola kely izao. Maninona? Izany e! Ianao ve adala e? Tsy adala aho fa izay ny vahaolana ko. Hamono olona aho izany aminao? Tsy mamono olona izany, mbola tsy olona ange izany e! Efa olona izany ry Andry a! Ianao mba mieritrereta. Ka inona ary ny hevitra ndry e? Tsy asoriko izany ny ahy, na tianao na tsy tianao tsy asoriko izany io. Ay dia izay ataon-dry eo izany ka, sady aleo koa aloha izany te fa za maika be ka. Ka io tsy maintsy fatan'i Dylan anie e! Aa lasa fa izay ifanarahanareo eo ka. Andry a! Aza atao an'izany moa e! Bedin'i Dylan ange za e! Mba ampio moa za ry Andry a! Aa ampino ry! Zao ary ny hevitra. Esory aho le zaza. Ka zaho atsy hanala an'io zany. Ka zay zany e! Hay, zay zany. Aza manantena hahita anah tsony konko. Ah dia zay ataon-dry ihany fa tsisy rarahiko an'izany. Za mba toe-tsain'i Andry, tsy nampoiziko. Andriamanitro ô, ampio aho, inona re ny ataoko e? Tena bedin'ity lamina aho zao. Andriamanitro ô, meo torohevitra avy aminao aho. Tsy hitako izay hatao. Maraina indray rangahy ity ny andro. Oadray. Ary ohatran'ny hafahafa izany androany izany an! Isan'andro ohatr'izao ny ilaina ohatran'ny efa henoko miresadresaka any ambadika any mihirahira nefa ohatran'ny tena ohatran'ny tsy fanaony izao a! Sy avelao rangahy fa mety raiki-toriko izy fa alao aloha jereko hoe efa misy sakafo mba masaka ve ao an-dakozia ao dia mety efa miverina natory izy e! Oadray! Tena na dia afo ara rangahy mbola tsisy mirehitra ato an-dakozia ato! Aa! Aleo kosa aloha alehako ao e! Nilaina? Ode, Nilaina? Iza koa ary izany? Dilanina indray izany. Andro mbola vao amin'ny firy ve rangahy dia efa fohaziny sahady ianay. Aleo aloha hitsangana fa soa dia bediny eto indray aho. Fa ahoana ry Dilanina? Fa inona ihany rangahy no ataonareo ato toa mbola tsy misy afo mirehitra ao an-dakozia ao a? Ka andro mbola vao amin'ny firy kosa ara ve zao dia handeha hitsangana hahandro sakafo maraina? Amin'ny firy nahoana? Jereo ny famantaranandro fa efa amin'ny fito latsaka fefany io. An? Amin'ny fito latsaka fefany? Tena tsy normal zao ny ilaina fa inona mihitsy no mahazo an-dry ity tato ho ato e? An? Zay indray zoko lahy fa za maninona e? Sady varimbariana no ohatran'ny tsy ao mihitsy. Tsy azoko mihitsy hoe maninona ary nareo tato ho ato zay. Ka reraka ako. Avelao any izany ary e! Avelao za any ivelany any no hitady sakafo maraina fa eo ndry eo. Dia tsy hisakafo izany ialahy? Tsy tsy hisakafo ako izao ve rangahy fa mifiriko? Sady za mbola misy programa ho vonjeko dia taraiky be ara zao vao miandry ny afon-dry mirehitra. Zay e! Lasa a! Za koa izany tsy tsy hahandro intsony ko za irery ve ny hisakafo ato? Dia izay ataon-dry eo fa lasa e! Oay! Ary maninona marina moa raha zao aho mandeha e? Soa ihany aza fa nisy an'izany soso-kevitra izany tato an-tsaiko tato. Tena hanoratra taratasy aho rangahy ho an'i Dylan. Dia izay fandihany eo dia fandehany. Aleo rangahy izay mihitsy ny atao a. Nefa ny ohatran'ny matahotra ihany aho. Hum. Efa nataoko izao ka tsy maintsy zakako. Tsy maintsy hanao an'ity ihany aho. Tena mifona ry Dylan a! Tsy maintsy handeha aho. Nifarana hatreo ary ny fizarana voalohany amin'ilay tantara mitondra lohateny hoe Avotra Aina. Nandray feo, Studio 105 teboka enina FM. Nanatontosa, Jocelyn Rakotomalala.